Androany aho tena te hizara be amintsika zavatra anankiray teo amin'ny fiainako vao hainga kely. Intelo nisokafana izay ny lohako, intelo nodidiana aho tao amin'ny lohako. Tao anatin'izay fotoana izay dia ie, efa lasa tany ny fanahiko. Tao anatin'izay dia tonga teo amin'ny varavaran'ny helo aho. Tsy mba tonga tany am-paradisa ohatry ny ankabeazan'ny maro izay. Nanao témoignage aho, za tsy mba nahita ny paradisa fa za tonga teo amin'ny varavaran'ny helo. Rehefa tonga teo amin'ny varavaran'ny helo aho, za tsy nahafantatra hoe varavaran'ny helo io, fa Jesosy no nandray ny tanako avy hatrany, nitazomy ny tanako, dia hozy Izy hoe, aza sokafana io, fa raiso ny tanako, dia ndao tsika hiverina. Rehefa niverina izahay dia nampahitana anahako fa helo io varavarana nisy anay io. Tonga teo amin'ny varavaran'ny helo aho izay misy ilay fiainana fapotehana mandrakizay. Hozy izy Jesosy hoe, ny fibebahana tsy hoe fifonana hoe mifona Jesosy, tena mifona Andriamanitra. Tsy fibebahana izany, tsy izay fotsiny no atao hoe fibebahana. Fa ny fibebahana dia tena fanenenana, tena fanenenana tanteraka, ary tena hoe fiovana 180 degré. Manomboka eo dia akatona ny varavarana satria hozy hoe nitondra anah teo amin'io varavaran'ny helo io dia ny varavarana rehetra izay mbola tsy nidiako tamin'ny fiainako. Varavarana izay mbola nananan'i Satana accès rehetrarehetra satria varavarana tsy nidiako tao anatin'izay fiainako amam-polo taona niainako izay. Doza tamin'i Jesosy hoe, Jesosy ah, nitenenina ange hoe izay mandray anao dia mandova ny fiainana mandrakizay e. Jesosy ah, za efa amam-polo taona Jesosy mivavaka. Za Jesosy efa tena vita batisan'ny rano, za Jesosy efa vita batisan'ny Fanahy Masina, za Jesosy tena mihekohaka mandohalika mifady hanina, fa hozy Jesosy tsy amin-kery, tsy amin'ny zavatra vitanao, fa inona varavaranao fiainanao mbola misokatra ka mbola ananan'i satana accès, fa reny varavarana ireny nitondra anao teo anoloan'ny varavaran'ny helo. Tamin'ny fotoana izay nialan'ny fanahinao tao anatinao. Niaraka tamin'i Jesosy aho dia niverina. Dia tsika sy ianao mifankahita izao androany. Tena miondrika androany dia miteny anao hoe mangataka ako ranabavy, rahavavy sy ranadahy akatony ny varavarana rehetra izay mbola fantatrao. Mety mahafinaritra anao, mety ho izany hoe ii fahotana kely izany fa tsisy fahotana kely sy fahotana lehibe fa rehefa mbola fahotana dia ananan'i satana accès dia mila akatona, hidiana tanteraka ny varavarana rehetra androany ary selena amin'ny ràn'i Jesosy. Manomboka eo, tsy anao, tsy anà intsony ny ady fa an'i Jesosy. Manomboka eo ny tena fibebahana rehefa mikatona ny varavarana. Tao anatin'izany indrindra no tena tiako hizarana anao an'ity hira izay tena hoe tsy nijanona en boucle tato anatiko na za alohany nialan'ny fanahiko tato anatiko na za niverina tanteraka tato anatin'ny vatako ny fanahiko izay hozaraiko aminao izao. Tahin'i Jesosy mihoatra lavitra foana dia akatona ny varavarana manomboka androany, bebaka manontolo ny anaran'izay.